Saotra-pezaka indrindra amin'ny fandraisana aloha ny tenako moa zany terazafy mandeha Andriamandranto ray mpianakavianao ary manambady miteraka telo ary efa manazavy kely anankiroa. Raha eo amin'ny lafiny indray fianarana dia nianatra teny amin'ny anjerimanontolo any hoe teny université Madagasikara teo amin'ny taranja toekarena. Nahazo ny hoe ny diplôma zany za tamin'ny taona 327 nivoaka nanao nahazo diplôma maîtrise. Avy eo zany dia nirotsaka teo amin'ny sehitry ny asa avy hatrany fa tamin'ny asako zany sy tamin'ny fiainako manontolo dia betsaka ireo sehatra izay nafahako nandranto fahaizana akoatra ny farany ataoko teny amin'ny anjerimanontolo. Dia hitaiza vitsivitsy fotsiny amin'izy ireny nisy fotoana niasa tamin'ny ny fanondranany fiainam-pianakaviana dia nisy niofana tany ivelany tamin'izay fotoan'izay moa tany Afrika mipetsaka tamin'izay tany Lomé tany Guinée Conakry. Taty aoriana dia tany amin'ny taona 1929 dia nahazo famatsim-bola zay bourse moa zany bourse UNIDIS tamin'izay fotoan'izay dia lasa nianatra aho tamin'ny université ny Philippines nianatra momba ny resaka consultance manokana zany ny tena nataoko tany. Dia ankoatran'izay koa dia taty aoriana koa dia nahazo ataontsika hoe nandranto fianarana tany États-Unis momba ny resaka ataontsika hoe ny management ny développement institutionnel zay moa zany tena fianarana nataoko tany. Nisy any sehatra maro nafahako nandranto fahaizana fahalalana spécialisation kely madinidinika isan-karazany tany ivelan'ny firenentsika. Raha eo amin'ny lafiny asa indray zany dia araka nambarako teo vita fianaran-teny Ankatso ako dia tonga dia efa nisafidy ny asa. Tany mboalohany indrindra aloha tamin'ny mbola sady nianatra aho no ny asa dia mpampianatra tamin'izany fotoana mpampianatra matematika teo amin'ny roa teto teo sady nianatra zany no nampianatra. Dia ny asako tena voalohany indrindra tena hoe nirotsahako teo misehatra tena hoe feno dia mpiasa-panjakana niasa tao amin'ny ministera ny totsika hoe ny fiompiana ny jono sy ny fampiana tamin'izany fotoana zany. Dia eritaona eny tao fa no avy eo amin'izay tonga dia niditra dia amin'ny sehitry ny donc hoe tsy miankina dia niasa aho tamina orinasa zay mpanao fanadihadiana cabinet d'étude zany fahantsika anazy dia niasa naharitra eny atao satria naharitra teo amin'ny 5 taona teo na 9 taona izay niasa tamin'ny cabinet io. Dia raha teo amin'ny fiainako zany dia nisy fotoana koa resatsika rehefa olona kely efa avy eo fa tamin'izany fotoana zany dia nisy fifanana ataoko zay niditra hiasa dia tafiditra avy hatrany aho tamin'izay tania généraly lefitra tamina toeram-piasana anankiray zay mbola tanora kely tamin'izay fotoan'izay. Dia niasa koa tamin'io toeram-piasana io ataontsika hoe teo amin'ny 3 taona teo dia lasa moa zaho dia niasa tamin'ny sehatra hafa dia nomboka tamin'izay fotoan'izay koa nanangana ny orinasako zany hoe tany amin'ny taona manodididina mbola tarina indrindra angamba fazavako azy nanangana orinasako tany amin'ny taona 5 ny orinasa izay manao ataontsika hoe étude zany mamarona koa mampanao koa fampiofanana dia Mapingo moa anaran'izay orinasako zay tany hoe Mapingo Consulting. Dia raha eo amin'ny lafiny ataoko hoe ny fivahana asa indray zany na économiste ary ny tenako dia niasa tamin'ny sehatra maro be niasa tamin'ny sehatra ny tany fanjakana zany niasa tamin'ny zaka nanao étude tamin'ny anankiray efa mikarakara ny fanondranana fiainam-pianakaviana efa mikarakara ny tanora ny fanatanjahantena efa niasa tamin'ny sehatra ny fampivarana ny firenentsika ary ataoko hoe midadasika be zany zavatra nataoko dia hoe économiste ary zany ny fifana zay nataoko teo amin'ny fianarana. Dia amin'izao fotoan'izao zany dia manandray zany hoe ny Rand Consulting izay natsangako tamin'ny taona 2012 taoriana kely za efa nisotro ronono zany hoe io zany dia nandimby an'ilay Mapingo Consulting.
amiko aloha zany hoe miezaka dia azoko fahitany malakisoa le izy zany hoe fiaina dia misy sedra maro tsy maintsy atrehanao amin'ny fiainana na amin'ny fiainana davanandro io na amin'ny fiainana amin'ny lafin'ny fiasana zany a na amin'ny lafiny be dia be ka ny ataoko hoe miezaka ho azy zany a dia ny olona izay tsy manaiky mihitsy hoe ho resy any hoe tsy resiny hoe mizavatra mandonanao amin'ny fiainanao a dia tafapetraka anao talaketraka anao a dia tafatsariny eo fa ny ataoko hoe miezaka zany ao a dia vonona foana androso ary tato foana an'izay ataontsika hoe amana olona ohatra ka misy foana mipetraka ary ataontsika hoe manao dingana hafa foana raha ohatra ka misy zavatra hoe nidona teo amin'ny fiainanao ka ao amiko zany ataoko hoe miezaka dia nisy fomba fiteny zay zany raha mikava tsy mihina koa ohatrany hoe tsy namana izay miembotra fa inona zany ny sedra hita ao amin'ny fiainanao a dia tokony roso foana ianao zany a miezaka foana ary miroso amin'ny tsaratsara foana. Ny tenina teo hoe tsy mitady foana tsika vahaolana amin'ny fiainana amin'ny zavatra sedra izay atao nefa tiako marina koa fa raha teo amin'ny fiainako zao ohatra nisy fotoana tena hoe nanakarapoka varavarana lasa niala aho tamin'ny toeram-piasana izay nisy aho satria neveriko hoe tsy mifanaraka tamin'ny sotoafy izay mba himasoko ny fomba fitondrako ny fomba fijeriko dia niala tsy midika kory zay hoe faharesena ary teneniko foana hoe amin'ny fiainako a dia sahy manao tsia fa tsy le hoe manaiky lembehana foana hoe oui mise eny tompoko tsy mety zay fa mizaratra hoe mitranga dia ataoko hoe sahy manao tsia ka ny resaka hoe nanakatona varavarana na niala tsy midika kory zay hoe faharesena fa ny ataontsika hoe ny amahitako azy zany a milafiny hoe inona ny tokony atao dia mitady foana zany a ny rosoana foana aloha zany ny tena izy any hoe manao dingana foana ianao amin'ny fiaina fa tsy mijaly teneniko teo hoe ny tsy fambiazana mantsy a efa lesantsika foana tany be tany zany hoe amiko ny tsy fambiazana dia hoe miteraka anao hijanon'ireo foana fa reny koa akanao lesona reny zavatra tsy mety ao amin'ny fiaina dia akana lesona ahafahanao dingana tsaratsara kokoa zany a amin'ny hoavinao. Nataoko hoe sedra lehibe teo amin'ny fiainako zao ohatra tena namarika dia nambarako teo roa teo le izy hoe nisy fotoana voatery niala tamin'ny asa izay nataoko niala tamin'ny toeram-piasana nametraka fiainana tamin'ny toeram-piasana zay nisy anahy sedra lehibe zay tena sedra lehibe satria tamin'izany fotoana zany aho efa nanambady efa nananjanaka dia ohatrany hoe mafimafy be ho an'ny tokantranoko zany a ho an'ny fianakaviako hoe dada lasa niala tapoka teo nefa ny asa tsy asa mbola hita akory a dia ataona ny fiainan'ny vady ny fiainan'ny zanaka amin'izay fotoana zay dia sedra lehibe zay ho any nefany a tena napoisy atao amin'ny fiainako hoe tsy maharesy azy zay fa ohatrany tsy miroso foana hoe na dia mafy ary izy ho anay a dia nitady vahoana foana dia anisan'ny vahoana lehibe zako tamin'izany fotoana zany dia voalohany aloha nanangana tamin'izay ny orinasako zany hoe ny orinasa zay hoe mampingo consultine andresahako amin'ny fotoana zany anisany tena hoe nanampy be dia be satria io nafahako ny fiainasera be tamin'olona nanao fampiafahana testeroa na tany amin'ny orinasa zany na tany amin'ny fihamanana tsy miankina ohatra mafimafy le izy a dia mafimafy tokoa satria ianao zany a zatra an'le hoe andray isam-bolana tapitapikeo tapaka tao rehetra a tsy hoe noho ny dido akory fa noho ny teneniko teo hoe rehefa tsy mety kosa aloha dia aloha hijoroka mahasamanao anao hoe tsy mety a dia mandray fanapaha-kevitra anao a dia miroso amin'izay verinao hoe ho tsaratsara koa amin'ny fiarianao zany na amin'ny fiainanao. Ny hoe teo amin'ny fiainako zany raha topaza maso kely a dia izy zavatra tena hoe tena nafinaritra indrindra nisy fotoana ako a tale général nitafita io moa zany a dia zay toka hoe mikarakara ny fampivoarana ny tanora sy ny fanatanjahantena indrindrandrindra eo amin'ny lafiny fanampiana ara-bola nataoko hoe zavatra tena farany izay nafinaritra indrindra tamin'izay asako izay dia tany amin'ny taona 7 dia nandray tsika ny lalaoan'ny tany miteny frantsay na le hoe jeu de la francophonie
dia ny tafita ny tenako anisana metraka teto amintsika zany hoe nomena valosoa reo atleta zay mahazo vokatra tsara dia nametraka ny hoe prime tamin'izay fotoan'izay zany vokatra zay a niezaka daholo ny atleta malagasy niezaka be mihitsy zany atleta ary tena faran'izay nahafinaritra indrindra dia hoe Madagasikara dia faharoa taoriana ny la Frantsa be dia be zany ny tany tonga teto tamin'izay fotoan'izay fa tsika ny faharoa inona zany no ataoko hoe nahafinaritra zao zany voalohany a faly aho satria le zavatra napetraka zany a dia niteraka vokany lehibe teo amin'ny reo mpanao fanatanjahantena malagasy zany tamin'izay fotoan'izany ny atleta fa faharoa koa dia nisonitra ny ataontsika hoe ny reharen'ny firenentsika raha amin'ny fanatanjahantena fotsiny no resahana tamin'izay fotoan'izay. Amiko manokana tsara mihitsy amin'ny fiainana mamaritra foana tanjona na eo amin'ny resaka tokantrano io fianakaviana io eo amin'ny lafin'ny asa io eo amin'ny lafin'ny sehatra maro zay misy ianao dia tsara foana aloha misy tanjona satria rehefa tsy misy tanjona dia ohatra mandeha gaona fotsiny ndeha hoaiza tsika ty makary sy ny zay tsy hay zany izy eo ambany eo rehefa tsisy tanjona le hoe maharoatra ny zavatra mety mitranga iny koa nefana tsy fahatsoana ohatra zao misy zavatra tena atao moa zao hoe opportunité izy amin'ny teny frantsay fa zavatra hoe mitranga amin'ny fiainana koa nefany a dia tsara koa nefa ny ianao no mandanjalanja hoe azoko hiazakazahana ve iny azoko ataovy a no mamaly iny zavatra mitranga eo amin'ny fiainana iny ohatra fotsy ame ohatra zao ohatra hoe raha misy asa zao ohatra hoe indrindra ho anareo tanora hoe misy asa zao mitranga eo misy filazana fa mitady mpiasa na mitady olona toy izao dia amiko a tsisy fahatsoana mihitsy ohatra ka hoe niazakazaka nandinantsika an'iny satria ny fahazoko an'iny asa iny mety miteraka zava-tsy ho hafa indray ho andray a eo amin'ny fiainako ka ampivadiana zany reo fahitako anazy hoe ny fametrahana tanjo aloha amin'ny fiaina dia tokony mapetraka foana ninina zavatra ataonao na amin'ny asa hoana sahako teo kanefa kosa ny fihazakazahana zavatra zay mety hoe mitranga amin'ny fiaina koa ka tokony ataontsika hoe ho tratrarana ho ratovina dia tsy fahatsoana koa zay a fa tokony atao ihany koa. Rehefa mamaritra tanjona iray moa zany a na eo amin'ny fiainana eo amin'ny asa na mitetika asa anankiray dia tsara foana zavatra voafaritra mazava zany hoe tsy miresaka zavatra sarotra takarina fa mora ny azahoan'ny olona azy a mora zany a ny famahitanao an'ilay tanjona zay ataoko hoe ny voalohany ny anankiray faharoa dia tanjona koa nefany a azo refesana zany hoe inona ny tiany ho tratra amin'ny tanjona io dia azo refesana zay raha mitena hoe azo ny tiako zao ohatra hoe mitombo ray lasa 5 ohatra an'izay fotsiny dia afaka mijerana zao hoe ray ve a tonga 5 ve zay toka hoe azo refesana zay milafiny lafin'izao hoe tanjona anankiray fa ny ataoko hoe fahatelo a dia hoe tanjona koa nefany a zay azo ekena zavatra hoe zavatra tena ho tratra azo atao azo ataontsika hoe mety ho vita anatin'ny fotoana anankiray ihany koa a zavatra fandraika tsara amin'ny zavatra tianao atao ny faefatra dia zao izay koa le hoe raha mamaritra tanjona dia tanjona zay mino fa azo tanterahana fa ny farany dia hoe tokony voafaritra anatina fotoana iray ny tanjona zany hoe rehefa mamaritra tanjona dia tsy mitena hoe zao ny janonao tiako tratra fa tenao hoe afaka 5 taona afaka 10 taona afaka 20 taona 30 taona 50 taona dia amin'ilay fotoana zay na afaka hoe refesana amin'ilay fotoana zay hoe ay zany a vitako ve le izy a tamin'ilay fotoana zay nifaritako matetika manko raha mametraka ny olona matetika dia ohatrany hoe apetrana fotsy tany za reo tiako amin'ny fiaina dia tena mbo hanan-karena dia rovina faly hanan-karena mety vitao ihany ny fiainako mety maty ihany tsy hanan-karena ataoko hoe mila zany misy fotoana ahafahana mandrefy tsara hoe vita ve le izy. Ny everiko hoe toetsaina tokony hananana raha te ahomby amin'ny fiainana dia voalohany aloha toetsaina ataontsika hoe miabo foana zany hoe tsy miezaka mihitsy hoe mihiba zany ianao hoe zavatra mandona dia ina fa mitelefika ina fa
miembotra be eo zay zany tsy izy mihitsy zay hoe miezaka foana mandresy an'iny a misongotra foana ary de zavatra mahafinaritra foana zay no anakay voalohany anakay faharoa de hoe tsy manaikiresy mihitsy ko araka namartany ambolohan tany a ny fiaina de be sedra be ny fiainana na fiaina tokantrano io na fiaina amin'ny lafiarakasy io na ny fiaina amin'ny firenena zany io ka dia ataoko hoe zay tsy manaikiresy zay a zay koa toetsaina tena tokony anana zay ny fahatelo a na misy ary ataontsika hoe fahatsoana misy ny lesiko amin'ny fiainana misy ny tsy fahombiazana de raisina koa reny a akana lesona amin'ny fiainana ahafahako mandroso tsaratsara koa sy manodignana tsaratsara kokoa zay telo lehibe zegny ataoko hoe mety misy zavatra hafa ihany koa azo resahana fa ataoko hoe zay ny lehibe indrindra atonga antsika hoe miroso foana amin'ny fiaina ary manodignana lehibe ka tsy tafajanona amin'ny mety tsy fahombiazana anankiray araky nambarako teo moa de ny tenako teo amin'izay fiainako zay a 7 taona teo zany niasa foana 7 taona be ny sehatra nalovako a sy andraikitra nitazoniko nantany atao ezaka ny hoe amin'ny mahatale général ohatra samby taloha na ankehitr'io a dia ahoana fahaiza mandanjalanja ny fiainam-pianakaviana sy ny fiaina eo amin'ny lafiny asa tsoroko aloha fa nisy fotoana tena tsy nafiaina zay loatra satria nisy fotoana ohatra tamin'izaho tale général amin'ny toerana ampiasana anankiray de ohatrany hoe tany foana ny fiainako manontolo tsisy tsonona sabotsy na lahady fa dia tany foana zany de tamin'izay fotoana zay zany hitako tena tsapako fa tena hoe nytanila mihitsy zany nelaty amin'ny fiainana mpianakaviana satria adiny tao ny tokantrano adiny ny ankizy dia tsy maintsy tsara mandanatra an'izay zavatra eo amin'ny fiainana ny tiako apetraka iny tamin'izao fotoana de zao a tsara zany a ho atsika indrindra zay mandraraha akeko fa mafy ny mandraraha ny satsika teo zay fa nefany a aza adiny mihitsy a fianakavianao ny tokantranonao dia mahay tsara mandanjalanja amin'izay eo amin'ny lafiny fotoana eo amin'ny lafiny asanao eo amin'ny lafiny fiarinao misy fotoana manambara an'izao foana hoe amiko ny fahombiazana dia ny fahombiazana eo amin'ny fiainanao zany hoe mahomby ny fiainako ataoko hoe momby ny fiaina dia tsy voatery hoe manan-karem-be a mahana zavatra tena avolenta be a mahana an'izao mahana an'izao zay dia hoe fahombiazana faritany fiarahamonina zay fiarahamonina maritra hoe tovolahy ty antiramose ty a manasa tsara izy a iny zao fa lasa ministra izy lasa zao lasa an'izao izy zay le fijeryn'ny fiarahamonina zay fa ho azy ataoko hoe ny fahombiazana dia ny fanaovana zavatra mahafinaritra itiako ary ivelarany tenako sy ivelarany fianakaviako sy ivelarany mpiarabelona amiko zay le hoe mahomby amin'ny fiainana zay lafana anankiray ka ny ataoko hoe ny torohevitra kely fotsiny angambany a ho an'ny tsika rehetra na ho an'ny tanora na ho an'ny mpandraraha dia zao aza dia tena hoe roboka tanteraka amin'ny lafiny fitadiavam-bola vola ilaina foana angambany kanefany a dia aza mamono tena be loatra ny hoe vola ihany a dia adinao teraka mihitsy zany ny ery amin'ny fianakavianao maka ohatra fotsiny a firy reo olo malaza teto amin'izao tontolo zao hoe nalaza be vola be nitady vola foana fa zao nisy tamin'izy ireny namono tena nisy tamin'izy ireny ohatrany hoe natsaro tena tsambatra mihitsy satria ohatrany hoe nisy ny tao amin'ny fiainana lasalasa ny fokarongona izy noho ny farany namono tena izy ny fiainam-pianakaviana tsy nandetsony ny ankizy samaditra koa hoe izay ve nitanjona amin'ny fiainana ny anan-karena be azo vola be dia adino ny manodidina anao farafaratsiny ny tokantranonao ny fianakavianao ka io tonga amin'ny teny hoe mahaiza tsara zany tsika mandanjalanja tsara ny hoe tsy ho verezina tsy ho adino mihitsy ny fiainam-pianakaviana ny amo zany tena mba tena fialamboliko a dia maka sary zay fitiavana sary zay dia nilovaiko tany amin'ny dadako mbola kely zay mbola tanora dia mandry le fankatsary kely tena kely kotaka kely tamin'izany fotoana zany izy
dia maka sary zany tena nahafinaritra tamin'izany. Tiako maka sary io na teo amin'ny ataoko hoe tamin'izaho mbola mpianatra ary a dia tiako makamaka sary namako maka sary namanay za tamin'izany fotoana izany mpiara-mianatra sy ny sisa dia tamin'izany nahafinaritra be ankoatra hoe nomena sary fotsy ohatran'izao izy moa tsy na tsy hoe omena sary fotsy izy koa misy sarany dia ohatra hoe mba mividividy sary ateonao zany ny ekizy tamin'izany fotoana dia mba faly foana zany hoe ady maka sary ianao a mba misy souvenir mijanona ho any amin'ny olona mba fidinika io zany le sarinao. Fankatsary zany tena fialamboliko ary izy io a dia nanam-potoana nisy fotoana teo amin'ny fiainako a ny fialan-tsasatra tamin'ireo mpakasary zany hoe izy ataoko hoe kalaza dia teo amin'ny firenentsika aho ary niaraka fikambanana tamin'izy ireo mihitsy tamin'izany fotoana izany fikambanana io tia image zay ho an'ireo mpakafy sy mpiangaly sary dia tamin'izany fotoana izany moa tamin'ny andronay a dia tena mbola tsy mbola misy ohatran'izao fotoana hoe misy ny numérique ny lazaina amin'izao fotoana izao io fa tamin'izany zany dia hoe argentique mbola pellicule foana ampiasaina atany ambolo indrindra dia ohatrany hoe maintsy fotsiny tena niangalinay tamin'izany dia zay zany tena ataoko hoe ny fialamboliko ary zaho zany rehefa mandeha ohatra hoe mandeha mission na ohatran'izay a dia vatsy fankatsary kely amin'ny foana dia makamaka sary eny foana aho nisy fotoana efa nanao fampisehoana mivelatra niaraka tamin'ny namako za manokana dia ataoko hoe io zany tena tiako hoe ary tena mahafaly ahy amin'izao fotoana izao a dia zay fitiavako sy fiangaliako sary zay a dia niampita amin'ireo zanako satria misy zanako zao ohatra tena mpaka sary matianina mihitsy a ary ny andro momban'ilay hoe fakana sary mihitsy izy a na toerana na tany ivelany. Ny manangan'orinasa anankiray dia moramora sy vetivety raha ohatra hoe comme lafiny hoe entreprise individuelle fotsiny resahako a dia iny a mety herinandro dia tafatsangako daholo manana nify a dia manana staty a dia manao zao tafatsangako iny donc mety vetivety zany raha namanokana zay olo toeram-piasana zay anazy orinasa zay anazy zany zay a dia mety hoe vetivety manangana azy fa ho an'ny fanarahana dia ty moramora manangana fa le mitazona azy ho velona sy maharitra zay ny tena ataoko hoe fanamby lehibe indrindra araka mifantenina atao hoe misy ny tanora ankehitriny ohatra hoe manangana izy toeram-piasana dia mitsangana iny 2 volana 2 volana herintaona dia maty iny tsy hitatsony iny levonany iny zay veriko hoe tsy mety zay fa rehefa anao zavatra ny aloha dia fahitana tsara zavatra tena tiako atao aloha zay le hoe inona ny tiako atao eo amin'ny fiainako tianao inona fa tsy akory hoe amin'izao fotoana izao miroborobo be ohatra fotsiny aho hoe ohatra hoe ny fanaovana asa inga mivoatra kely fotsiny hoe ny fikarakana ohatra hoe fanaovana sakafo dia miroboka mety daholo zany hoe sakafo ty mandeha be sakafo zao ohatra kanefa ny a za mety tsy mahay zay loatra ohatra dia metrika fotsiny anao an'izay a dia raha pitso raha afaka pitso tsy haiko io dia mahapaty eo zany le toeram-piasako zay ataoko hoe zavatra tianao sy hainao atao aloha voalohany dia mikeza mafy mihitsy zany a ny hoe aharitra le toeram-piasana tsy izy ny toeram-piasana hoe tsara hoe naharitra taona maro hoe amapolo taona 4 taona dia mivoatra melehibe iny matetika ny olona tena farany mahay be sy matanjaka be milafiny fandrahana dia zao izy inge maingana zavatra kely aloha zavatra tena kely aloha ny angana rehefa eo izy a tafatsangana izy any rindrina be any a mazavatsangana groupe kely be anankiray izy ataoko hoe groupe dia ty misy orinasa kely be dia be na maromaro ao anatiny ary misandrahaka zany zavatra ataony ka noho izany a tena ambarako dia ny hoe sahy foanantsika manao dingana lehibe foana eo amin'ny zavatra zay ataonao indrindra amin'ny lafiny fandrarana dia aza manangana zany orinasa hoe mafy rapito zany fa tonga dia atsangana dia mba velona mandrakizay eo ny orinasa. Ny mitodika manokana amin'ny tanora ny tenako moa dia mifanerasera-betsaka mihitsy amin'ny tanora na tamin'ny taloha na ankehitr'io nisy fotoana tsy nisy fotoana hatramin'izao mbola mikambana mbola fikambanana tanora lehibe zay maneran-tany io fikambanana misy anay io ataoko hoe JCI zany Ensemble International dia mamola vola ny tanora ho tompony andraikitra dia ina tiako ambara mikasika zay dia ity ny tanora zany a dia tokony hoe vonona foana amin'ny fiainany anodingana tsaratsara foana sy
lehibe foana mandray ohatra zao tenao zao teo nesaka ny hoe ny tanora dia mikaikaiky fa tsy mahita asa dia mipetraka eo izy dia minopisipizina kelytseroa izy taotrotrotran'izay ny avy jeriko azy dia ity tsara foana ny tanora any ambolohany aloha misy tonga dia tena tonga dia voatery hoe vao mivoaka fianarana tonga dia mpandarasa za aloha mahita foana hoe tsara ihany ny tanora maka ataoko hoe maka traikefa amin'ny zavatra maro tonareo zao ohatra hoe miasa tamin'ny toeram-piasana za aloha tamin'ny tany ambolohany a mpiasa tamin'ny tany fanjakana mpiasa tamin'ny orinasa tsy anahako zany a fa tao nefa dia nianatra dia nahita ny fanaon'ny olona dia nahay dia iny a no ratofiko no lafo ny fahalalana noetiko nanangana ny taty aoriana indray zany zay aloha ny toetsaina dia taonao koa zany tokony tsy miavinavina ohatra zao milafo miarakasa fotsiny sahatsika hoe hitrasa amin'ny toeram-piasana zao no ohatra misy koa manko ny tanora ankehitr'io a ohatra ny miavinasa angamba ny fijeriko azy miavinasa ohatra ny hoe za tsy manao raha tonga dia ity za dia na diplôma be ohatran'izao ny diplômako a dia tsy mety amiko zany raha tonga dia raha manao an'ity aloha fa tonga dia ary amin'ny fahatapony tonga dia kendreko dia miteny foana hoe ny fahatongavanao ary amin'ny ohatra hoe ny faratapony anatin'ny toeram-piasana anankiray dia misy dingana tokony alezay sy tokony tonga zany dia manao tsy amikimikipy be fosy ianao zay no anankiray ny anankiray faharoa koa dia ity rehefa tonga koa ny fotoana ka hoe mandraraha ianao ho anao manokana amin'izay dia miteny foana hoe ny fandrarana io a tsy moramora io satria tsika zao raha miasa any amin'ny toeram-piasana dia miasa tsika adiny valo eo a raha normal zany ny taon'ny ora iasanao anaty toeram-piasana fa fatary tsara fa raha ianao ny tompony onasanao dia mihoatra lavitra an'izay ny ora iasanao mety atony folo atony robe folo mety tsy haiko zany mandany fotoana be satria anao io marary ianao raha ohatra hoe tsy mahompy ty te azo vola dia mila mikofokofoka zany rehefa andehana izy fa tarino mety miandro fotoana za mpiasa ny toeram-piasana dia mahazo miasa dia miandro ny vola ka rehefa tonga ny faran'ny volana ity ngamba ny hafatra kely matiako mipetraka ty amin'ny famaranana dia izao ary mitodika foana aloha za ho an'ny tanora misy miteny manko taloha tamin'ny andronay hoe ny tanora no tompon'ny taona 2000 tompony ho avy dia izao ianareo tanora nefa tompony ankehitr'io zany hoe nareo zany a nefa tokony efa mietrika ifeny ankehitr'io ny ankehitr'io ny fiainanareo voalohany ny ankehitr'io ny asanareo ny ankehitr'io ny ho avinareo koa na anankiray zao zany dia efa miketrika an'izay zay efa mandray andraikitra amin'izay nareo dia ho azy zany ny tiako apetraka dia ny hoe aza matahotra mihitsy mandray andraikitra tao amin'ny fiainako manokana zao ohatra araka nambarako teo tany amboalohany mpiasa n'olona tany amboalohany mpiasa ny orinasa tany amboalohany fa atoriana be aho voa taoko hoe nanangana ny ana manokana misy fotoana koa nefa ny aho a tompandraikitra tamin'ireny toeram-piasana ireny fa ny tiako apetraka dia ity isika tanora andrinandrina dia zao mahita anareo foana fa ny firotsanareo misehatra toantsika hoe fikambana zany zao ohatra na fikambana any am-piangonana io na any am-piasana io na fikambana isan-karazany a dia tsara foana mandray anjara sy manoloboka amin'ireny ny antony dia zao amin'ireny sehatra ireny ahafahanao mifanerasera amin'ny tanora hafa amin'ny olona hafa ahafahanao mianatra ihany koa mba ahafahanao mihita zany hoe inona ny tokony ataoko amin'ity zavatra ity eo amin'ny fiainako a mba ahafahako miroso sy manao zavatra tsara foana zay ny ataoko hoe mirotsa eo amin'ny lafiny reny fikambana zany zay mandray zany ndraikitra amin'ireny zany zay zava-dehibe faharoa fa ny fahatelo dia ity rehefa manao zavatra dia manao zavatra tsara dia miasa foana manao zavatra hoe tsara sy mendrika dia aza maikamaika nahita vola azo vola be na vola tsy madiko indrindrandrindra zay ny tetaoko hoe tao amin'ny fiainako tena tsy niainako mihitsy zany zay hoe nangalatra nanao zavatra afera maizimaizina nanao zavatra ohatra hoe tonga dia mahazo vola be rapitso tsy mety zay raha ho amanoko tsy fetanako mihitsy zay aloha zay ho tonga miteny hoe ianao nefa rehefa hoe mijoro mahitsy amin'ny fiainanao manao zavatra mety ianao mendrika ianao dia tsy very mihitsy ianao satria tsy adinony mpiarabelona aminao ianao a tsy adinony mpiaramonina aminao ianao a ary tsy adinony olona rehetra zay mifanerasera aminao a atsony foana ianao a zay zavatra vitanao aloha
dia ny fahavatra farana amin'izao zao fotra mbateniko hoe maiza foana mifampizara mizara foana mpiarabelona aminao a zavatra mety mba hainao a sy fantatrao a ka ary mbola hoentina hanatsarana mpiarabelona